Fananao tato tra momba ireo ho zavabita tao anatin'ny ity taona arombin'ny folo sy roa arivo ity kosa ny filankevitra ambonin'ny tetezamita androany tetsy ankaraobato niaraka tamin'ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny distrika n'Antananarivo antsimindrano. Nampafantarina tamin'izany moa ireo fivoriana samihafa izay notanterahana ary ireo lalàna efa nolaniana ihany koa. Misy 20 ny lalàna nolaniana teo anivon'ny CST tamin'ity taona roa ambin'ny folo sy roa arivo ity. Fivoriana ara-potoana roa sy fivoriana tsy ara-potoana misy dimy kosa no tanterahana tamin'ity taona ity. Misongadina amin'ireo lalàna nolaniana ireo moa ireo lalàna tafiditra feno ao anatin'ny fampiarana ny tondrozohitra toy ny lalàna mifehy ny fananganana ny CNID, ny lalàna mifehy ny fifidianana, ny lalàna mifehy ny antoko politika, ny famotsorakeloka sy ny FFM. Ny FFM moa izay rafitra mbola tsy tafatsangana hatreto. Nisongadina tamin'ireo ihany koa ny lalàna mifehy ny fananganana ny CES na ny cour électorale spéciale atsangana eo anivo ny HCC, ny lalàna mifehy ny fifidianana filoham-pirenena ny repoblika fahaefatra, ny lalàna mifehy ny fifidianana solombavam-bahoaka ary ny lalàna mifehy ny satan'ny mpanohitra sy ny antoko politika mpanohitra. Raha ny eo amin'ny lafin'ny lalàna dia hotratra ny fikarakarana fifidianana amin'ny volana mey 13 sy roa arivo raha nambaran-dramatolo lanto rakotomavy filoha-lefitry ny CST Antananarivo androany. Volavolan-dalàna roa na telo sisa raha ny fanazavana no andrazana izay everina anatanterahana fivoriana tsy ara-potoana atsoaty. Nanao tatitra ny zavabita ny CST amin'ny mahandrim-panjakana mpalanao lalàna azy ny CST tamin'ity androany ity teto amin'ny kommunina ambanivohitra Karaobato ka niantsoana ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny distrika n'Antananarivo atsimondrano ampahafantarina ny fitoatin'ireo lalàna ireo. Izaho moa natao dia mba hahafahan'ireto solombavam-bahoaka ireto mampidy izany amin'ny vahoaka ifotony.